La 4G Batelma vous présente Nivavo. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, Manulchano Nivavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soc à vitre, très sincèrement. Ni fampalalamba irahana amin'ny soc à vitre. Arafinatritra miaraka amin'ny boky magique an'ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalamba safidy tsara indrindra. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Tilcor, manolotra anao ny fampalalamba différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Andro vitsina nomboan'ny fampelezan-kevitra, maro ireo torakovitra ka mitady izay fomba rehetra ampitsarana ny fifidianana satria efa tsapasita ny fironan'ny vahoaka malagasy. Maika ny vahoaka malagasy anilika ireo hita sy voapirofo fa tsy naomby tamin'ny fitantanana ny firenena. Ny andindin'izay anatin'ny matoan-datsoratra Yandry Rarson. Tapitra ny 7 nomeny ny tompon'andraikitra eo anivon'ny CPCTRV ao amin'ny garoutière Maki ny amin'ny tsy maintsy anesorana ireo asa fanonerana ao ambadiky ny toby fiantsonana. Araka izany, niroso tamin'ny fitokonana izy ireo ny maraina teo. Tontosan'ny maraina teo tao amin'ny fandarana Sokola ny fisarihana mivantana tamin'ny lalao quiz school izay arahana amin'ny Cool TV FM. Miisa 120 ireo tsara vitana tamin'izany. Ny fanamboarana sy ny kafe, fitaovana fototra ampiasain'ireo mpivarotra kafe mandehandeha indray no arosanao amin'ity alina ity, asa izay mila faharetana sy fiangaliana manokana ny fanamboarana izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, niteraka tondra-drano tao Sumatra ao Indonezia ny rotsakorana tsy niato tato anatin'ny andro maro. Mahery ny 20 ireo namony ainy, betsaka ihany koa no mbola karohana hatramin'izao fotoana izao. Ary avy hatrany ny andindininy makasika ireo. Topoko lasy topoko vafaly miarabanao indray tonga soa ato amin'ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Ety am-piandohana dia tsara ny manamarika fa andray vahiny sika ato amin'ny fampalalam-baovao. Fa mialohan'izay dia nisy antarantsika ny fampalalam-baovao tafiditra tanteraka ato anatin'ny fampelezan-kevitra isika izao. Andro vitsy monjana nomboan'izany, maro ireo torakovitra ka mitady ny fomba rehetra ampitsarana ny fifidianana satria efa tsapasita ny fironan'ny vahoaka malagasy. Maika ny vahoaka nilika ireo hita sy voapirofo fa tsy naomby tamin'ny fitantanana ny firenena. Ny andindin'izay ato anatin'ny matoan-dahatsoratra Yandry Rarson. Ny vanim-potoanan'ny fifidianana toy izao no tena ahitana sy ahafantarana ireo mpanao politika malagasy. Izy amin'ireo tokoa no efa niomana sy nivonona amin'izany fifidianana izany. Fifidianana izay endrika anehoany ny vahoaka malagasy ny fahefana sy ny safidiny amin'ny mahatompony ny fahefana azy. Maro ankehitriny ireo manao ady sanina sy mivory etsy anemorana sy anafoanana mihitsy ilay fifidianana satria raikitra tokoa izy ity vao raiki-tahotra. Raiki-tahotra satria nahoana? Efa mazava ny faneho-kevitra ny vahoaka malagasy amin'izay ametrahany ny fitokisany anala ny firenena anatin'izao kizolalona misy azy izao. Ampy izay ny fanararotam-pahefana. Ampy izay ny fanitsahana ny lalàna velona misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Ampy izay ny kolikoly mambotry ny firenena malagasy. Ampy izay ny fanaovana kiantrano fieverana ny vahoaka malagasy ho bado sy hitondrina. Fa indrindra, ampy izay ny fivarotana ny tanindrazana. Raha tsy hitanisa afa-tsy ny fampidirana ireo samby sy nompanjono miisa 300 andripaka ny arenan-dranomasina eto Madagasikara. Efa ela ny vahoaka malagasy no ny andrandra fifidianana, anovana sy anliana ireo mpitondra teo aloha izay voapirofo fa tsy naomby tamin'ny fitantanana ny firenena. Vahoaka malagasy izay fatrapanaja ny filaminana no mitaky ankehitriny fanovana ho amin'ny tsaratsara kokoa sy ampandroso ny fireneny ao anatin'ny fomba famindram-pahefana demokratika izay filamatra iarahan'izao tontolo izao miaina sy manaiky
izay no tadiavin'ny mpanoriana sakanana tsy anio ny safidiny. Ny vahoaka no andriamanjaka tompon'ny fahefana. Fifidianana tokana ihany no lalana tsy maintsy izorana anehoany izany mahatompo pahefana azy izany. Koa meteza ho tsaraim-bahoaka amin'ny fifidianana isika. Vaovao ny fampelezan-kevitra kosa indray, vahoaka maro hatrany no tonga nanotrona ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina nandritra ny fampelezan-keviny any amin'ny tapany avaratra sy andrefan'ny Madagasikara. Tsy latsa-danja tamin'izay ihany koa ny tamin'ny faritra hafa. Vonona ny tondra fahazavana sy tsy fahantrana ho an'ny vahoaka malagasy ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo raha ny fanazavana. Fanadidiny entiny Onna Saina sy Yves Richard. Nafana ny fandraisan'ny nosy be ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina nandritra ny fampelezan-keviny tany amin'ny ilany avaratra sy andrefan'ny Madagasikara tamin'ity herinandro ity. Ho an'ny nosy be, hipoka olona ny toerana nandalovana nanomboka tao an-tampon-tanàna hatrany amin'ny kianja munisipaly tany Ambodivoanio. Nitondra ny tarainan'ny poniny nosy be ireo olo-manan-kaja maro sy ny olobe tany an-toerana taorian'izay. Nanambara ny kandida Andry Rajoelina fa vonona ny tondra fahazavana fa tsy fantrana ho an'ny vahoaka ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo. Tsy ho latsa-danja amin'ireo tetikasa fampandrosoana amin'ny faritra hafa ihany koa ny eto nosy be anatin'ny IOM. Eto nosy be ho ataoko spesialy. Ho ataoko spesialy. No ataontsika dia trano mora ho an-tanora zay latsaka ny 5 amby 30 taona ohatran'izao trano mora ho ataontsika eto nosy be tompotsatompo vavy. Atsakako ny tanako ataoko ny velirano fa rehefa lany filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina asitsika hôpitaly manara-penitra eto nosy be tompolasy vavy. Miami hoe tsara zany Miami zany malaza ny any Espagne hoe Ibiza, malaza zany Ibiza zany. Malaza ihany koa ny any France hoe Côte d'Azur. Fa zao ny zavatra lazaiko aminao, le nofinofitsika, le nofinofinao rehefa lasa filohan'ny Repoblika i Andry Rajoelina dia nosy be ataontsika tsy latsa-danja amin'ny Miami, tsy latsa-danja amin'ny Ibiza, tsy latsa-danja amin'ny Côte d'Azur, tompolasy. Mila mpitondra tia tanindrazana sy mahafantatra ny fahasahiranam-bahoaka ny firenena ahafahany Madagasikara miala anatin'ny fantrana. Miantso ny malagasy tsy akanavaka araka izany ny kandida Andry Rajoelina ifidy ary an-datsabato ny laharana fahatelo ambin'ny folo ny fahafitony volana Novambra izao. Manome rendez-vous anao namako ianareo tanora, ianareo ray aman-dreny, ianareo viavy, tongava daholy amin'ny 7 febroary mandrosaka amin'ny vato numéro 13 ahafahantsika manova ny fiainan'ny Madagasikara, manova ny tantara Madagasikara tompolasy tompovavy. Ekena sady ekena, ny fitiavako anareo vahoaka na nosy be efa miraikitra atao boko, marina sady tsy marina. Ekena sady ekena, zao avy, za dia milaza aminareo fa za dia zavatra rehetrarehetra lazaiko dia ho tanterahako. Se zavatra rehetrarehetra teneniko dia ho ataoko. Atsangano ny tanàn'izay fidy aho atsangano hoe nosy be. Raha zao tanànareo zao dia milaza fa premier tour dia efa vita ary farafahakeliny 70% eto nosy be sy tompolasy vavy. Nitoy hatrany ihany koa ny fampelezan-kevitra any amin'ny faritra hafa manerana ny nosy toa ny tao Antsoe. Ho an'ny teto Antananarivo renivohitra, isan'ny toerana nanaovana izay fampelezan-kevitra izay ny Tetsy Mahamasina. Raha ny fampitam-baovao voaray, nikadina tao Mahajanga io arivo io ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina mihaona sy mitafatafa amin'ireo vahoaka any an-toerana izay tonga maro ary efa ela no niandry izao fotoana izao.
araka natsidika taminao teny am-piandohana dia andray vahintsika atao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny TNUT ny kandida larana fa 430 pasteur André Mayol faly miarabanao tonga sy eto amin'ny plateau ny fampahalalam-baovao. Miaraba mianta dia miaraba ny ato tokantrano ato manaraka ny vaovao amin'ity andro arivariva ity. Fantaniko voalohany avy hatrany angamba mba andro maro izay nisy mifampielezan-kevitra ohatran'izy dia eno nareo somary nangingina misy olana ve mahatonga an'izay? Fiampielezan-kevitra zao manko resaka arabola ny tena miasa be zany dia eo amin'ny tsy dia fampiana amin'ny lafin'ny arabola zay dia nanangonangona kely indray no tsy ny herinandro dia zao vao miainga indray satria efa nanao le pré-campagne natao ireny. Mety hoe tsisy tsy ampy izay fisiany moyen izay tsy ampy ny arabola hoanahoana izay ny amin'ity fampielezan-kevitra ity misy fanentenana ihany ve? Ny olona manko izao efa mihazakazaka amin'ny fizarana t-shirt fitetezana faritra. Za aloha zany aloha fanambarako hatramin'izay zany kandida hanaova politika eto Madagasikara. Za zany tsy hanao politika ny fizaran-javatra izany mihitsy zany amin'ity propagande ity mba ahitana ny tena hevitry ny vahoaka hoe ny vahoaka ve zany dia vidim-bola foana, vidiana amin'ny t-shirt, vidiana amin'ny vary 1 kilao na menaka 2 litre na amin'ny vola 10,000 na amin'ny vola 2 alina vao anana safidy mazava amin'izay safidiny zany ka raha fa tsisy fizaran-javatra ohatr' zany mianta dia tsisy safidy mihitsy ny vahoaka. Za zany aneo mazava mihitsy hoe tsy hitaiza vahoaka amin'ny fizarana zavatra ohatr' zany zany mba atonga ny vahoaka safidy hifidy ny kandida pasteur Mayol fa dia ny vinanasako ilay vinan'ny fahazavana zay no entiko amin'ny vahoaka zany fa tsy hoe fizarana vola na fizarana menaka na t-shirt na kaskety ka dia ny vahoaka ihany no mahafantatra an'izay fa za aloha dia tena teneniko za tsy hizaran'izany ary tsy hitaiza vahoaka amin'izany mihitsy aho hoe resaka tolorana foana ny vahoaka fa aleo ny vahoaka mba andraikitra zany. Ahoana indray ny mikasika ilay fampielezan-kevitra tanteraina Rapitso any amin'ny stadiny Alarby? Hanomboka tokoa zany ny fampielezan-kevitra zany amin'ny stadiny Alarby raha Pitso lahady manomboka amin'ny 10 misokatra ny vavahady any arivariva any amin'ny telotelo any angamba vao mety ho tonga raha sitrapon'Andriamanitra zany fa dia misy fetifety moa ao zany hirahira ao miaraka amin'ny tarika Njakatiana dia Rebika dia misy tarika tanora koa ao maromaro izay manao ny hiran'ny propagandany pasteur Mayol zany ka za zany mba te hijery tokoa ny vahoaka ny Tananarivo hoe le vahoaka ny Tananarivo hoe vao vidy vola vao vidina t-shirt vao vidina menaka na vary zany rehefa misy propagande ohatr' zao dia hitako hoe raha ohatra ka tsy misy olona tonga zany amin'ny stadina Alarby Rapitso dia proof zay zany fa tena mbola manjaka ihany zany le fahefan'ny vola sy ny herin'ny vola sy ny t-shirt fa za aloha dia tena tsoroko ho an'izay mitady an'izany zany dia aza makany amin'ny kianja stadina Alarby Rapitso fa za tena tsy hizara vola tsy hizara t-shirt tsy hizara kaskety fa na ny mpanaradianay ary dia samy miantoka ny t-shirt ny raha ohatra ka tianao t-shirt izy hoe kandida pasteur Mayol samy mividy zany raha dia manao ny commandeny ihany fa za tena tsy mizara zany satria za tsy hitaiza vahoaka amin'izany mihitsy zany satria zany ihany mampiletika ny firenentsika. Ka ahoana zany ny fanentenanareo raha ohatra ka tsy izay hoe fizarana t-shirt izay mety manantena avy nareo hoe ho tonga maro ny olona vahoaka? Eo lany amin'ny fifidianana ve satria tsy mizara ny fampielezan-kevitra Rapitso ka mety hoe ho tonga maro ve ny vahoaka raha ohatra ka tsy izay fizaran'izay raha ny fanentenana? Raha ohatra ka ny herin'ny vola aloha no matanjaka dia za mino fa tsisy olona tokoa any raha ny herin'ny vola fa raha ohatra fa tonga saina ny malagasy indrindra fa malagasy madinika fa izy io nge mianta raha omeko vola 10,000 nge ny olona na 2 alina na vary 2 litre na menaka 2 litre rehefa tonga amin'ny fanjakana hivitan'izay safidy zay tsisy zavatra omeko azy tsondra tsy afaka 5 taona indray ne ka le menaka 2 litre na vary 1 kilao ve na le vola 10,000 sy 2 alina ngampy ianao 5 taona iny fa tena ny vinanasako mihitsy hoe vinan'ny fahazavana no etiko dia raha ohatra ny olona ka tena resy lahatra amin'izay fa tsy voavidy na vola intsony dia ho avy eo izy fa raha ohatra izy tsy mbola resy lahatra n'izany satria fa nizarina nitaizana amin'le fizarana zavatra reny zay ngena mandeha reny dia mbola misy miteny meososy rapasy alefaso le fafolo karena dia ozy za hoe zaho tsy zatra mizara fananana zany fa raha mba naninana 7 karena indray mba nety nisy nizaraina ihany mianta fa ny anavy pahafolo nefa kely io zay ary nge tsy nafanenanao propaganderan'ny tanany mba tsy maka afa-tsy ny ampahafolona fa raha mba naka 7 karena indray
mety efa nanidina ry hélicoptère efa feno ny eran'ny tanàna. Mety ahoana indray ary ny toy ny fandaharana amin'ity fampielezan-kevitra ity? Ny fampielezan-kevitra zany a mandeha moa zany io zany ao amin'ny stadina larobia rapitsoalady a ny fotoanantsika zany. De amin'ny herinandro io zany zay a talata raha sitrapon'Andriamanitra dia sika andalo any Nalavory. De ny larobia moa zany a ao amin'ny TVM fanatrehana mivantana amin'ny candidat zany amin'ny TVM ny larobia. Lakamisy zay a raha sitrapon'Andriamanitra any Tsiromandidy araky ny terinateur misy ny etomanana zay ny programme zany de andanana. De amin'ny lahady herin'ny ho avy zao a any Dego ndray zany zay a no mandeha de miverina aty Ambilobe, Ambanja, Antsoia, Port Berger, Mapikony hatraty Ambondromamy zany a de ataony ray andro daholo zany ro raha ny programme anasana eo raha tonga ny malagasy mba manampy anazy satria za tsy antehitra amina vahiny amin'ity propagande ity fa ataontsika ady gasy ity de aloha ny gasy samby gasy mifanampy ka zay gasy tsara sitrapo mba te hanampy ny candidat pasteur Mayolina de misokatra mivaravarana am'izay tsika mba tsy ho fatoran'ny vahiny ka hananany troso isaky zay mandeha zao isaky ny misy fifidianana zany fa de ataoko ady gasiny raha misy eo ampelantanako de mandeha raha tsisy eo mianta de mianta Antananarivo eto akiny amin'ny azoko atao. Feno angamba efa nazavan'izay ankasitrainy ianao ny vahiny teto amin'ny plateau-ny Yakul TV. Misaotra betsaka de misaotra antsika nanaraka ny vaovao. Fa vaovao iray izao tontolon'ny fanatanjahantena nandresy tamin'ny Rainwatch nanoloana ny ekipan'ny Guinée Équatoriale ny Barea de Madagascar tamin'ny fionana androany baolina tokana tafiditra Faneva Ima teo amin'ny minitra fa 7:40. Hoentina aminao raha mipitsa ato anatin'ny fampahalalam-baovao ihany moa mikasika izay fa ny talata fa 9:40 ny volana oktobra izao ny lalao miverina eo amin'ny rotota izay tanteraina eny amin'ny kianjan'ny Vontovorona. Fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray tapitra ny 7:20 ora nomeny ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny CPCTRV ao amin'ny gare routière Maki ny amin'ny tsy maintsy hanesorana ireo asa fanorenana ao ambadiky ny toby fiantsonana. Araka izany roso tamin'ny fitokonana izy ireo ny maraina teo. Fitokonana fanerana fotsiny andra ny zava-misy ary efa niverina amin'ny laona izany ny hariva teo. Gaetan Andretsilava. Tapitra ny 7:20 ora nomeny teo anivon'ny CPCTRV izay mitatitra amin'ny lalam-pirenena voalohany, lalam-pirenena faha-efatra ary ny lalam-pirenena faha-enina. Niroso tamin'ny fitokonana izy ireo ny maraina teo. Nahidy ary tsy nasiana fiara tao amin'ny gare routière Maki. Ny antony tena hoe namoahana ny tomobila sy ny tsy voahan'ny gare routière dia noho ny fitakina tao anatin'ny 3 andro angamba izay fahitana fa misy mamefy tokoa ato anatin'ny faritry ny gare routière. Midika zany fa nametraka n'ilay 7:20 ora ny mpitatitra rehetra tsy nisy namaly an'ilay antso dia tonga amin'izao misehatra ny fivoahana atao anatin'ny gare routière ary nanodina ny gare routière. Araka izany nivoaka teo amin'ny arabe avokoa ny fiara sy ireo rehetra mananasa ao amin'ny gare routière. Fa napakevitra izay niteraka fitohanan'ny fifamoivoizana ary nampitaraina ireo mpandeha. Nanampy io fitarainana eo ihany koa ireo mpitondra taxi sy ireo mpamily taxi brosy izay nanamafy fa tsy izy ireo akory no mitokona. Tsisy dira mpitatitra io, tsisy dirany chauffeur io. Nampiasa rehetrarehetra atao anatiny, tsisy dirany. Fa zay zao ny mampalahelo passagenay any ivelany fa misy versakosy sady ary amin'ny terrain Maki. Angamba tsy ireo tokony andraikitra an'izany voalohany zay amin'izao zavatra zay. Misy entana vera ao, na olona mamoaka frais anazy any ivelany matahotra. Zareo avela fa tsy loky anao voalohany. Tsara sécurité le voyageuranay fa angatanay zany mba aloha hiditra anatin'le tomobilanay ato zay miasa ato zany tena fotokasanay tato nametrananay de aloha zay hiditra ato anatiny miasa. Mijaly zay zao tsisy esanay sy ny fanakan'olo tokana fotsiny miseho amin'ny gare routière. Moa amplisin'izany le passager tsisy na sécurité misy veretana vetivety zao vao eo ka mangataka ny gare routière isokatra zany zay tena farany zaingana indrindra satria zao zao nasana taxi zao aty amin'ny sisiny aty fotsiny no mijorojoro tsy mipetrapetraka tsisy olona metinay zay mba hitahitaponay taxi. Lasa zay mpisofera zany sy coopérative lasa mijaly voalohany satria le izy manokana tombontsoan'olo manokana zany ny tonga ny gare routière mihidy satria reo miaditany ary ambadika ary lasa zay chauffeur eto ndray tsy miditra anatin'ny gare routière. Inona zany varan'ity gare routière ty ve gare routière sa fitadiava tombontsoan'olo manokana le izy.
raha te hivina ny anesorana sy ny ampitsahatra ny asa fanorenana ao ambadiky ny tompo fiantsonana ny natonga azy ireo anome 7 ora ireo mpitondra fanjakana. Ateto aloha mbola tsy mazava hoe iza marina ny tompony tany ao ambadiky ny gare routière ka natonga ny teo anivon'ny CPCTRV ny roso tamin'ny fitokonana. Mbola tsy fantatra mazava ihany koa ny mpahazo tombotsoa amin'izao fitokonana ataon'izy ireo izao. Raha ny zava-misy ny ariva teo efa misokatra ny gare routière ary miverina amin'ny laony ny fiaingana sy ny fahatongavan'ireo taxi brosy avy any amin'ny lalam-pirenena voalohany fa 4 ary fa 9. Andrasana izay mety ho fivoarany toetra rà eny an-toerany. Fa nitrangana fakana-keriny indray teto Antananarivo renivohitra ny atoandro teo. Raha ny loharanom-baovao azo ny tompon'ny pharmacie principale antsoina hoe Sabirmolo, io no nisy nakan-keriny teo anoloan'ny trano fonenany tokony ho tamin'ny iray ora sasany teo eo. Mbola tsy fantatra hatreto ny momba ilay mpaka-keriny sy ny antony nahatonga azy ireo fa hiroso amin'izay fakana-keriny izay. Efa miroso amin'ny fanaovana fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana raha ny loharanom-baovao azo hatrany. Hoentina aminao ato anatin'ny fampahalalam-baovao ihany moa ny kasika izay. Izay ny amin'iny fa tonga eto amin'ny pejiny dokavatra isika izao. Aorian'izay no ahitantsika ny mikasika ny ampahany amin'ny fandarana lalino izay momba ny fanondranana antsokosoko sokatra, eo ihany koa ny maresaka ara-panatanjahantena. Raha vetrany ary izay dokavatra izay. Rivahoaka malagasy tonga ity ilay fotoana manatantara ambivitra ny fotoana iakaran'ny Barya de Madagasikara voalohany any amin'ny CAN. Tsy ho vita mora nefa izany fa mbola ady goavana. Mila ny fanohananao, ny fanohanantsika ny Barya de Madagasikara. Madagasikara ifandona amin'ny Guinée équatoriale ny talata 9 oktobra 2024 amin'ny rora sasany ao amin'ny complexe sportif Volvol. Telma, Safidk numéro 1 malagasy. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traitée revêtue de pierre naturelle de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Andro iraisam-pirenena andavana ny fahantrana ny 17 oktobra. Matetika dia tsy voazo ireo sofotra mahaolona. Ireo izay miaina ao anaty fahantrana isan'andro vaky dia te handray anjara mafy amin'ny tetikasa rehetra hoenty miady amin'ny fahantrana. Hisy tolo-kevitra mivaingana ho fampandrosoana maharitra tsy manao ankila-baona izan'iza. Hifampizarana ny 17 sy ny 18 oktobra ao amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo. Tongava maro anohatra fanily kiliana ivolona anorina tontolo manaja ny zoa makasina mahaolona. Pour tous vos projets de construction, de rénovation, Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix sur les portes, fenêtres, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, vitres et tôles. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries en aluminium. Et retrouvez-nous au Salon de l'Habitat qui se déroulera au parc Forello Expo Tanzumba du 11 au 14 octobre 2018. Et bénéficiez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et les volets roulants. Seulement au salon. Sokavi, très sincèrement, à votre service. Taloza rehefa iantso mila mampiditra kody. Raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila lanina koa ny forfait raha zany mahanjavona tao ny crédit. Sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary isa segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina. Bip ampiasaina e, bip mora indrindra rehefa iantso ny tambazotra izay tianao. Alefa saída. Antananarivo indray izao fampelezan-kevitra miaraka amin'ny candidat président Mayol etsy mikanjana alarobia ny alahady 14 oktobra amin'ny 10 ora maraina anafana fotoana Njakati Ridka Metra Rufin Marion
Arsan, Oblak, Sarbit Kely sy ireo artista maro be manohana ny président Mayol. Candidat fay 4 rôle. Président André Mayol. Mbola tsy miolona fa mbola monopole. 14 Oktobra tsy mikanjana larbi amin'ny folo ora maraina. Suivez sur Cool TV la phase finale de l'Open international de tennis BMOI Air France. Samedi, à partir de 21h50, la demi-finale hommes et dames. Un week-end de bataille de géants en exclusivité sur Cool TV. Faharoa ny fampahalalam-baovao araka ny nambara teo dia ny mikasika ny sokatra sy ny fanondranana antsokosoko azy ireo indray ny fanadihadiana hoentina aminao ao anatin'ny alalindra pitso amin'ny 7 ariva. Ampany amin'ny fanadihadiana nataony nahitana fa mialan-tamingana ny harem-pirenena toy ny sokatra eto Madagasikara. Ary avy hatrany ary ny santionany amin'izany. Anisan'ny firenena voasokajy ho manan-karena amin'ny fananana harem-pirenena izay mampiavaka azy ary tsy fahita firy any ivelany Madagasikara. Isan'izany ny sokatra na andranomasina izany fa indrindra ny atanety izay ahitana karazany roa, ny radiata sokatra avy amin'ny faritra atsimony Madagasikara sy ny unifora avy any Soalala andrefany Madagasikara. Ireo rehetra ireo izay samy arovany lalàna avokoa raha ny fanazavana azo. Izy io tortutsika aby io efa tafiditry amin'ny lalàgnantsika, lalàgna nasionaly izy dia efa espèce protégée efa arovana izy. Fa amin'ny lalàgna internationaly koa amin'ny CITES dia igny nagnamafisa le fiarovantsika malagasy ny tortue io. Mihalany tamingana nefa ireo harem-pirenena ireo ankehitriny. Anisan'ny antony mahatonga izany ny fitrandrahana azy tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Eo ihany koa ny dorin-tanety izay mahatonga azy ireo harefo eo amin'ny fivelomana. Fa antony iray lehibe indrindra ny fiazakazaka ny fanondranana antsokosoko makany ivelany. Tatoato dia niova resaka io. Lasa niroborobo be zegny ny exploitation na hoe fitrandrahan'olo ny fagnanaovan'olo exportation illicite. Le fagnondragna izy antsokosoko zay. Igny tatoato lasa niroborobo be satria izy io zegny vohita, voatsapan'olo maro hoe fa kaiky izy ty sarobidy maro hoe fa tsisy afa-tsy aty Madagasikara aty. Dia nisy nahita misy ny olo avy ivelany sendra mandalo aty regny mahita hoe fa misy maro aty. Dia nividy dia hita zay tatoato lasa hoe lasa nisy vidiny lafo be zegny raha dia niazakazaka igny aby ny olo. Tsy miraharaha zegny hoe ara-dalàgna tsy ara-dalàgna fa rehefa azahoagna vola io dia vola be ho azo amin'io dia fa miditra amin'izay zegny le olo. Araka ny lohatenim-baovao teo dia totosan'ny maraina teo tao anatin'ny fandaharana Sokolona ny fisarihana mivantana tamin'ny lalao quiz Goul izay iarana amin'ny Cool TV FM. Misy 12 ireo tsara vintana tamin'izany. Fanadidina entiny Ona Saina. Araka ny fanotanterana teto amin'ny Cool TV sy Cool FM dia nisy ny fiovan'ny sehatra aniona fandaharana na ny plateau any Sokolona sy ny vavaon'ny Cool TV nanomboka tamin'ity androany ity. Fiovana sy fanatsarana izay tafiditra indrindra anatin'ny fanamariana ny 5 taona ny Cool TV FM fa ihany koa ho fanatsarana ny kalitao sy ny endrika atolotra anao izay mihaino sy mijery ny Cool TV FM. Anatin'izay fanamariana ny 5 taona izay nisy ny lalao maro niarahana tamin'ny mpiaino sy mpijery ny Cool TV FM ary nizarana fanomezana maro toy ny tamin'ny fankalazana ny fetiny reny, ny fetiny ray ary ny farany teo ny fanomezana moto ho an'ny tsara vitana ka voasarika tamin'ny lalao niarahana ny Cool TV FM sy ny Sosimex. Mitohy hatrany izay fiarahana mankalaza ny 5 taona miaraka amin'ny mpanaraka ny Cool TV FM izay ka amin'izao vanim-potoana fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao. Nisy ny lalao quiz Cool izay fanotanterana teto amin'ny Cool TV sy Cool FM. Notontosaina ny maraina teo tao amin'ny fandaharana Sokolona ny fisarihana mivantana tamin'izany. Tamin'ity taona ity, mahery ny 3 arivo ireo ny lalao sy nanao commentaire tao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM amin'izay quiz Cool izay. Ireto avy ary ireo nahazo ny loka tao rin'ny fisarihana. Ranainy Soa sy miantsa fitiavana nahazo ny décodeur Blue Line. Nahazo bon d'achat 10 alina sy iray ariary kosa. Nandritra izay fisarihana izay i Aina mécanicien, Luc Randriamza, Rafeno manana mialin-jivo, Miody Julie Andry.
ireto avy ny anaran'ireo nahazony lelavola iray tsiariary avy amin'ny Cool TV: Elizabeth Razafindranaivo, Ndrantonirina Ndriamiady, Mialtina Sarobidy, Sosora Kotindrina, Nafindra Ratsirarson. Ny talata 20 Oktobra amin'ny folora sasany ety amin'ny Cool TV FM no anolorana ireo fanomezana ho an'ireo 12 tsara vitana ka voasarika tamin'ity lalao quiz school ity. Ho anao ihany, ho anao hatrany. Cool TV, la télé autrement. Fa mivoatra trany ny toedrara amin'ireo mpiasa misy 2,5 tao amin'ny orinasa Afakaby iray etsy Mandrosoa-Ivato, izay nitaraina vokatry ny tsy fanajana ny zofototry ny mpiasa. Tsy voavaly ny fangatan'izy ireo ary nindroso tamin'ny fitokonana ary ny fanazavana. Ankoatr'izay, mitoy ary miamafy hatrany ny antso izay sy ny fanitsahana ny zon'ny mpiasa ary ny fanazavana hatrany. Raha hatrany ary ny fanampanazavana. Voalohany aloha fanitsakitsahana ny zoan'ny mpiasa amin'ny resaka repos médical, repos social, repos exceptionnel, de jour férié, de misy koa le fanaovana ny allaitement izay ampanaovana ora ambony apanga nefa tsy pehina ilay izy ara-dalàna rehefa avy eo fa izay tiandry zareo no atao. Efa nazahoana taratasy moa izany izay avy any amin'ny ministera nefa tsy nampiarindry zareo hatramin'izao. Dia izay ny takian'ny mpiasa. Dia ny faharoa manarakaraka an'izay fanaovana tsinotsinona ny zony délégué izay mitondra ny etaeta mpiasa tsy avela manao ny asany ara-dalàna na resaka fonction na formation dia misy foana fanakatsakanana dia misy mihitsy moa amin'ireo solotena mpiasa namanay izany izay fanalefandry zareo suspendu dia izao angatahan'ny fandroana ny amin'ny ministère inspection de travail. Fa ny fanamboarana siny kafe fitaovana fototra ampiasain'ireo mpivarotra kafe mandehandeha indray no aroso aminao amin'ity alin'ity atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Asa mila faharetana sy fiangaliana manokana ny fanamboarana izany raha ny fanazavana. Yves Richard. Asa madinika iray fahita amin'ny andavanandro ny fivarotana kafe mandehandeha, isan'ny fitaovana fototra tsy afa-miala amin'ny fivarotan'izany ny siny. Ampolo taona ny heritovy no mivelona tamin'ny fanamboarana siny kafe, raha ny fanazavany, dingana maro no arahina amin'ny fanamboarana ny siny, manomboka amin'ny fanangonana ny vy, hatramin'ny fanefena. Manomboka ny agrafy zany, mitetika aloha anao dia mifahaizanao mitetika anazy maka ny refany sy ny vabariany eo dia ny agrafy. Mandraindray izy mantsy la agrafina fataperany eo tsy mety. Lasa ngeda be le zavatra. Faila vidina dia nanamboaranay anazy ny vatany aloha zany ny voalohany indrindra. Azatsiny ny tena mandany vy, dia manaraka ny vodiny, dia manaraka ny tsatsany, dia manaraka ny tendany, dia ny basiny, dia ny tanabasiny, dia ny sarony. Dia izay ianao dia manao soudure moa zany dia mitsangana izy. Testena tsisy mitete. Ilaina fahazarana sy fahaizana manokana ny fanamboarana siny kafe raha ny fanazavana. Efa misy ihany koa ny refy iraisan'ireo mpanamboatra siny manomboka amin'ny 12 litatra, ny 15 litatra sy ny maro hafa, arakaraka ny safidin'ny mpanjifa. Manomboka amin'ny 2 arivo alina hatramin'ny 4 arivo ariary ny vidin'ny siny ray. Olana iraisany amin'ireo mpanao asa madinika maro kosa ny fitadiavana ny akora fototra toy ny vy sy ny firaka raha ny fanazavana. Arakaraka le vy hita ihany nefa ny lan'le izy. Indray zao izy mahita file ianao dia tonga dia iny kopile iny mavita anazy. Indray ianao tsy mahita va vy eny na mpivadibadiana dia betsaka ny lany mora file izy kely ny lany. Indray kely le akora dia kely le vitanao, betsaka ny akora dia betsaka ny vitanao. Fa raha hoe ataontsika anina aloha izany mahita eo amin'ny anankitelo eo zany ianao ndray andro vitanao. Malany firaka na 3 arivo eo zany sy indray. Raha maintsy imprimerie zao dia samy manana vidiny reo mantsy, dia mbola ngaro zany reo. Asa mafy, mila faharetana sy fiangaliana manokana ny fanamboarana siny kafe, mandidina ny 4 eo ny vitany heritovy ao anatiny ray andro rehefa ampiny akora raha ny fanazavana. Tsy misy asa ratsy raha ny fanazavany. Ny fanamorana ny fitadiavana akora sy ny hetra ilain'ny fanjakana amin'ny mpanao asa madinika toa azy arak'izany no angatahany ho fampiroboroboana ny asa madinika eto Madagasikara.
eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray niditra tamin'ny andro fahadimy alohan'ny andro farandram-pitso ny fifaninanana iraisam-pirenena eo amin'ny terrain jalon tennis tanterahina ao amin'ny Le Country Club Ilafy. Nibata fandresena teo amin'ny lalao famaranana olon-droa miaraka sokajy lehilahy i Jacob sy Antso. Fanadidiny entiny Henri Florian. Nitoy tamin'ity androany ity ao anatin'ny andro fahadimy ny fifananana iraisam-pirenena taranja laon tennis tanterahana eny amin'ny Le Club Country Ilafy. Niditra tamin'ny dingany manasadalana simple dame sy simple homme ny fifanana tamin'ity androany ity ka ny fiaonana teo amin'ny simple dame ny fandonan'ilay teratany frantsay Rachel sy Sarika ny lalao voalohany. Nazava ny fandresena azondry zareo vahiny tamin'ny seta 4-4. Ny lalao faharoa teo amin'ny dingany manasadalana eo amin'ny sokajy lehilahy ho an'olo tokana. Fiaonana teo amin'ny Antso sy Ando. Nandrombaka ny fandresena tao anatin'ny seta roa mazava i Antso nanolona ny Ando. Seta voalohany 4-4 ary 7-5 ny seta faharoa. Teo amin'ny lalao fahatelo, teo amin'ny sokajy olo tokana vehivavy, ny fanandrina ny Elodie avy any Frantsa sy Nantenaina. Norombany malagasy ny fandresena nanolona n'ity andriambavilanitra frantsay ity tamin'ny seta voalohany nitarika tamin'ny isa 4-1 ny malagasy ary ny seta faharoa 4-4. Ny lalao fahaefatra kosa indray ny olo tokana sokajy lehilahy. Fiaonana teo amin'ny Louis avy any Frantsa sy Mathias avy any Argentine. Tamin'ny seta voalohany nitarika tamin'ny isa 4-2 Louis, seta faharoa nitarika tamin'ny seta 4-2 indray Mathias. Lavy ny Mathias tamin'ny seta farany tamin'ny isa 7-4 ilay teratany frantsay Louis tao anatiny ity fiaonana ity. Ny lalao farany tamin'ity androany ity, lalao famaranana teo amin'ny olon-droa miaraka sokajy lehilahy, fiaonana teo amin'ny Ando sy Miarzo izay nifanandrana tamin'ny Jacob sy Antso. Tao anatin'ny seta roa no nibatan'ny ekipan'ny Jacob sy Antso ny fandresena. Seta voalohany 4-2, seta faharoa 7-4. Manomboka amin'ny 7 maraina ny andro nirampitso ny fiadina ny laharana fahatelo. Itoy amin'ny lalao famaranana ny tolakandro. Afana tanteraka araka izany ireo lalao famarana rampitso etsy amin'ny Le Club Country Ilafy. Azadino farahinao eto amin'ny Cool TV FM anioalina aorian'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay ireo lalao rehetra tamin'ity androany ity. Fa izay ankoa antsika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena niteraka tondra-drano atao Sumatra ao Indonezia ny rotsakora anaty Tsiniato tato anatin'ny andro maro. Mahery 220 no maty, betsaka ihany koa no mbola karohina hatramin'izao. Fanadidiny eo amin'ny sarin'ny France 24. Rano sy fotaka no hita ao amin'ny nosy ny Sumatra ao Indonezia androany. Nivadika ho tondra-drano ankehitriny ny rotsakora ny sesy nanomboka ny alarobia lasa teo tany an-toerana. Saika rodana avokoa ny foto-drafitrasa toa ny trano sy lalana. L'eau s'est abattue comme une montagne. Je n'ai jamais rien vu de tel. Notre maison a été emportée. Rano be tahaka ny aben'ny tendrombohitra nitondraka teto aminay. Lasa noentan'ny rano any ny tranonay. Tsy manana ninino intsony zahay amin'izao fotoana izao. Na ity akanjo anaovako ity aza no men'olona. Même les vêtements que je porte m'ont été donnés par quelqu'un. Araka ny tatitra vonjimaika 20 no hita faty hatreto. Mbola mitoy ny fikarohana ny tsito. Mpianatra avokoa ny 12 amin'ireo namoiny ainy. Il y avait encore une classe à l'école quand il a mbola nianatra izy ireo no nisy ny tondra-drano. 720 ny mpianatra teto amin'ity sekoly ity. Tampoka loatra ka tsy afaka nitsoaka intsony ireo mpianatra ary izay no nahatonga ny sasany maty. Ankoatra ny mpamonjy voina sy ny mpitandro ny filaminana, nanampy amin'ny fikarohana ihany koa ny mponina. Mitoetra any anefa ny finitsanana tany ateraka ny rotsakorana any an-toerana ankehitriny. Plusieurs dizaines de personnes sont toujours portées disparues. Dia izay ihany koa tompoko klasy tompoko vavy namarana amin'ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.
Marofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soca vitre, tri sans serment. Ny fampalalam-bavao niarahanao tamin'ny soca vitre. Labelcom, narahinao teo ny fampalalam-bavao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.